Hoe ahoana no fomba atao raha ampiasan'izany kalika izany. Ny kalika dia anisan'ny bazin'ny traitement d'image ka ho atoroko anareo eto izany hoe ahoana fampiasana izany kalika izany dia misy règle anankitelo tsara fantarinareo raha aminahako manokana amin'ny fampiasana ny kalika. Ka ny voalohany aloha izany dia règle voalohany aza miasa amin'ity fond ity izany nareo. Ohatra hoe manana ny fond io nareo dia ampiasa texte dia anoratra dia any aza manao an'izany nareo mazavaiko izay ny afara vidéo fa izay règle numéro 1 aza miasa amin'ny fond izany nareo. Dia hiditra amin'ny règle faharoa tsika. Ny règle faharoa dia anomboka ampiasan'ny kalika tsika. Raha ampiasa kalika tsika généralement dia mila mikitika eto amin'ny kalika dia nouveau dia miditra kalika vierge dia zao ok. Ity kalika ity amin'izay avy eo afaka modifie. Dia ity kalika ity amin'izay eo no tokony miasa. Fa androantsika dia ampiasa texte. Dia tsika rehefa mampiasa texte dia ho hitanareo eto mikitika eto amin'ity texte ity le T dia anoratra. Ity moa izany ny police niinstalleko ity Zcaton CDLT ity afaka apetraka amin'ny description ihany izy io raha ohatra hoe tiany nareo dia amin'ny description izy io. Eto dia miditra eto amin'ilay saisir na texte. Exemple fotsiny anao ohatrany hoe A ohatra eto A ataoko majuscule dia ny couleur ohatra ajanoko amin'ity maitsomaitso ity dia ok. Dia hitanareo iny rehefa amin'ny texte zany tsika dia misy anao azo mipoitra ho azy ilay kalika lasa kalika 2 ilay izy. Teo tsika namorona an'ity kalika 1 ity dia lasa kalika 2 ilay izy. Io zany ilay izy lasa ohatran'izao. Ny règle faharoa amin'izay eto ny teneniko. Eto amin'izay nareo ny avantage ny kalika dia afaka manao clic droite nareo dia redimensionner le calque. Afaka angezainareo amin'izay tianareo na akelezinareo arak'izay tianareo le zavatra anareo eo. Ohatrany ity izao ataoko ngeza be ka eto dia aza matahotra nareo fa tsy ho ratsy endrika be ohatrany io fa une fois validé nareo manao clic droite dia validé dia norme tsara iny. Dia ampiditra kalika faharoa indray araka izany ataoko hoe B indray dia les couleurs lamba ovaina tsika mangamanga indray ohatra. Ity B ity koa ataoko redimensionner le calque. Calque 3 le B dia redimensionner tsika. Dia eto dia valideko. Ampiditra kalika farany ahako ataoko ohatrany hoe kalika C dia ovana indray ny lokony ataontsika ohatrany hoe ito kalika C. Redimensionner que ny kalika dia dia izay zany no tsara fantarina momba ny règle numéro 2 amin'ny kalika, resaka kalika amin'ny photo filtre zany. Dia bon hiditra amin'ny règle fahatelo amin'izay zany tsika io hiditra amin'ny règle fahatelo amin'izay tsika resaka hoe ahoana ny fandehan'ny organisation filaharan'ireto kalika reto. Ohatrany hoe avaiza zany lecture an'ilay kalika. Ny ampahafantarina atareo fotsiny dia eritrereto hoe misy maso eto amin'ity pointeur eto zao tsika eto amin'ity centilitre 1 ity dia maso iny mijery midina manao ohatran'izao izy mamaky an'ilay kalika. Donc raha mamaky izy izany aloha dia mamaky an'ilay kalika tsisy inona hita dia avy eo tsika mahita an'ilay A, dia avy eo tsika mahita an'ilay B dia izay tsika vao mahita an'ilay C dia ny amin'ny farany le fond. Mahatonga izay dia tsotra. Raha miditra eto zao tsika tsisy inona ilay kalika 1 lao to dia supprimer koa nefa tsisy inona akory manadala saina. Eo amin'ilay kalika 2 zany hita an'ilay maso voaloha. Ity ilay maso ity dia ity ilay A zany izao. Dia hitanareo hiditra amin'ny kalika B tsika dia hita kely fa voatsindran'ilay A ilay B mangery akisaka kely ilay B akisako manindry be mihitsy valideko aloha redimensionner kely koa. Efa ilay règle 3 zany tsika izao io dia izao hitanareo mamaky avy aty ambony aloha voavaky voaloha avy vita ny A dia voavaky ny B, vita ny B voavaky ny C, izay mahatonga an'ilay C any amin'ny farany ambany takan'ilay B ilay C, ilay B takan'ilay A kely fotsiny. Izay tsika vao tonga any amin'ny fond azonareo angamba izay. Donc raha ilalao kely zany tsika
dia mety ho gaga nareo ilalao ahoana moa zany a fa ho hitanareo eto. Dia zafady a mba fanamarihana fotsiny zany eritreretintsika zany hoe nareo a miasa be nareo a manana kalika be dia be nareo dia raha ty kalika ty a mety tonga hatrany amin'ny kalika ataoko hoe 50 a 75 ohatra hoe zavatra compliqué be le atao a dia tsara tonga dia renomena le kalika ohatra ny ity zao renomeko a renome sur kalika ataoko hoe a zao igny a ty renomeko a renomeko kalika b a dia ty renomeko a ataoko hoe c dia amin'izao misaotsy fanina amin'izay fantatra hoe a ty fantatra hoe b ty fantatra hoe c ty dia ohatra hoe ty a ty indray a ataoko midina ao amin'ny faharoa bataika ilay izany tenidiny dia hitanareo lasa be a manindry an'ilay a sy le c satria ilay maso a mamaky avy aty ambony dia be ny hita eo ambony a dia izay vao a dia izay vao c dia raha mbola ampidinika indray zao ny a dia ny be indray ohatra ampidinika eo amin'ny faharoa dia hitanareo a fa lasa ny c indray ny aty amin'ny farany ambony manindry an'ilay b dia manindry an'ilay a izay vao makany amin'ilay fond any ariny dia izay hiditra amin'ilay règle fahafiry moa tsika izany zao règle telo izay nefa vita ie règle telo izay a fa hiverenako amin'izay a le hoe aza miasa any amin'ny fond nareo enregistrentsika amin'izay ty vidéo ty image ty dia ty a enregistrement voaloha ataoko hoe abc enregistreko dia amin'ny enregistrement faharoa anova kely ahako soroatako eto amin'ity a fond ty eo amin'le fond ako a anoratra hoe ok tsy afaka ohatra mitiky tenenina amin'le tsy afaka zany a tsy afaka modifiena teny fazanaka simba tsy afaka modifiena ataoko menamena be a amin'izay hitanareo tsy afaka modifiena dia zay dia eo amin'izay tsika dia enregistreko iray ty a faharoa enregistreko ataoko hoe abc a 2 enregistré ok dia piako any ary loha ty a dia zao voantsika tonga dia tomboka amin'ilay abc a 2 hitanareo a ny avantage mampiasa kalika afaka kitihanareo ty a ty a dia redimensionnenareo ilay izy izay ilay règle 2 a dia akisaka arak'izay mampety atsika fa nareo a vao miasa eo amin'ny fond dia tsy afaka sorintsika intsony zao ty soratra ty tsy afaka modifiena tsy afaka akisaka du moins aloha izany a mety afaka gomina fotsiny raha afaka efa madika na hitanareo amin'izany arany a fanazara sahirana migome an'le izy dia du coup a izay zany no afatra tiako tenenina aminareo règle numéro 1 tsy afaka modifiena le izy a règle numéro 2 afaka amboarinareo ny redimensionnement le kalika angizaina akelezina déplacena règle numéro 3 eo amin'izay nareo na ampianariko ale lecture na kalika ho na fandehazany lecture na kalika izany a misy maso avy any ambony a dia mijery midina dia zay a no amaranako an'ity formation faharoa ty a mba tsy halava resaka be antsika ingene mbo nahafinaritra anareo iny a abonnez-vous ry zareo a mba ahitanareo ny vidéo manaraka izay mbola ho alefa bobaka be eo a mirary fidirana mahafinaritra amin'ity volana septembre ty a mirary fahasalamana ho an'izay marofo a dia zay ry zareo a amin'ny manaraka indray zany